Alleloia. Ndao tsika no voahofa ny tanantsika any amin'ny lanitra isotra ny mpanjaka sy tompon'ny tompo Jesosy Kristy avy any Nazareta. Ny fivoriantsika rehetra dia fivoriana anehoana ny fahefan'ilay tokana sady tiantsika ny maty ao antsika, nohatra tsara ao antsika foana eo amin'ny fiainana. Tsapaka ao anatin'ny sekoly mpamana olana hoe ny olana ngezabe indrindra eto ambonin'ny tany tsy ny zavatra mitranga manahirana fa ny ao am-potsika mila tanteraka ao an'Andriamanitra. Voafa ny amin'ny lanitra ny tanao dia mitenena amin'i Jesosy, tia indray aho tompo androany maraina. Vonina ny aino anao, vonina ny andray izay teny avy aminao, izay teny latsaka rehetra avy aminao, dia raisiko fiainana ho Andriamanitra. Misaotra ny amin'ny fahatsarana feno izay mbola atobaka ao eo amin'ny fiainanay satria miteny aminay foana ianao amin'ny fotoana rehetra. Ny zavatra hitany masonay dia hitenenanao aminay. Ny any amin'ny toeram-piasanay dia hitenenanao aminay. Ny ao an-tokantranonay dia hitenenanao aminay. Ary misaotra satria izany rehetrarehetra izany dia maneho porofo-pamantarana eo amin'ny fiainanay lalina ny alehibe ny fitiavanao anay. Misaotra indrindraindrindra ny amin'ny tombonandro. Misaotra mbola mijoro rehetra izay androany, mbola velona trapamonjena. Isan'ny olona afaka hisitraka ny fahatsaranao indray amin'izay miafina no maninao androany tontolo ny andro. Saotra nyty andro anio ity izay andro ifalianay anomezanay voninahitra anao satria tombonandro tsy azo maniry raisiny izany avy amin'ny etaetany fa fanomezana avy any ambony avy amin'ilay pahary tompony aina sy hery mampijoro anay indray androany maraina. Voninahitra ny eo anao rery mandrakizay mpanjaka ny mpanjaka sy tompony tompo. Mendrika anao ny voninahitra sy ny fiderana ary mitsoana. Amen dia amen. Ty hafa mafy tsara ho an'Andriamanitra. Mahazahoa toerana tompoko. Zavatra anankiray andresaka sika mikasika momba ny fotoana omaly. Hitantsika fa ny fotoana dia hozy izy Davida hoe ny andro dia manolotra ny andro, miteny amin'ny andro ho avy ary ny alina koa dia ohatr'izany. Izany hoe raha résumena kely ny omaly dia maneho ny Baiboly fa misy information continue zany, mitohy ilay izy avy amin'ny andro ray ho amin'ny andro manaraka. Ary Jesosy dia niteny hoe ny zava-miafinao ambadika le information avy amin'ny andro anankiray miampita amin'ny anankiray sy ny alina miampita amin'ny alina anankiray dia misy ifandraisany amin'ilay mpanapaka azy. Tadio rehefa nanota ny olona dia miala Andriamanitra fa eto amin'ity zao tontolo zao ity dia Satana ny manapaka eto. Rehefa tsisy Andriamanitra zany dia tonga dia devoly. Tsy misy ny eo tenatenany hoe za manokana, fa rehefa tsy eo Andriamanitra dia tonga dia misosoka ilay andrinan'izao tontolo zao atao hoe Satana. Dia zao ozy izy Jesosy ampoan'ny andro ozy izy ny ratsy miseho eo aminy. Dia zay mahatonga ny faharatsiana zany toto hafa mandritry ny 4 taona misy zavatra tsy mety miova mihitsy eo amin'ny fiainantsika indraindray. Misy zavatra misy fampahoriana tsy mety tena hoe mivazato isan-jato satria tsy nijoro tsika teo amin'ilay toeran'ny olona manam-pahatakarana anova zavatra amin'ny tenin'Andriamanitra. Ny zavatra andrasan'ny andro satria ozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe ozy izy hoe aza mirehare ny amin'ny ampitso ianao fa ny ateraky ny anio aza. Zay ilay omaly. Zany hoe ny anio miteraka dia iza ny nahabevoka azy. Misy vo zany matoa ao anatin'ny voaka zay vao possible ny fiterahana. Zay ilay resaka teto omaly. Dia zao ny zavatra nitranga hatrany amboalohany eo amin'ny Genesis toko voalohany, ny andro ny voan'ny teniny, ny andry ny voan'ny teniny, ny andro vao naneho zavatra miavaka mandritra ny tontolo ny ray manontolo. Ohatrany hoe nisy andro voalohany, nisy andro faharoa hatramin'ny andro fahaenina. Ireo zavatra io nefa tsisy miverina fa zava-baovao foana ny taon'Andriamanitra. Zay no mahatonga ny Baiboly milaza hoe misy ny zava-baovao tian'Andriamanitra atao mandritry ny andro anankiray izay omeny, izay tsisy hitovizany amin'izay tranga rapitso sy ny efa ny tranga omaly. Fa nitoko sy antoka ahatonga an'izay zavatra izay ho tanteraka dia misy ifandraisany amin'ny fandraisan-dahatritsika iombona amin'ilay teny pahariana hatramin'ny voalohany mba ahafahantsika voky teny mialohan'ny fotoana ifoazana maraina, iombona ny teny mialohan'ny fotoana ifoazana maraina, manomana amin'ny fiainantsika ho mpanompo ny teny alohan'ny fotoana ifoazana maraina.
noho izany marainanao dia maraina feno voninahitra rehefa maraina feno tenin'Andriamanitra. Zany androany maraina mino a fa ny tenin'Andriamanitra mandritra ny ty andro tia dia teny hitondra antsika ho amin'izany dingana izany indray. Eto anatin'ny Baiboly dia hitantsika fa Andriamanitra dia Andriamanitra mandrakizay. Am'Andriamanitra mandrakizay azy dia nanaiky izy hidina ho tonga eo amin'ny fotoana voafetra. Nidina teto ambonin'ny tany Andriamanitra, Jesosy dia Andriamanitra mandrakizay satria izy ilay teny hatramin'ny voalohany, izy no alfa sy omega, fiandohana sy fiafarana zavatra rehetra. Fa rehefa nanaiky ho tonga nofo Jesosy teto ambonin'ny tany dia manjary nahavita ny teny izy hoe mbola tsy tonga ny fotoako. Zany hoe nanaiky izy hiditra ho ambany vanim-potoana anankiray. Hitantsika zany fa Andriamanitra dia mitondra antsika amin'ny fataterahany zavatra rehetra amin'ny fotoanany. Fa azadino ihany koa fa misy tranga tsy nampoizina fa miseho eny antsefatsefaky ny fotoana zay maningana amin'ny zavatra rehetra everinao fa tokony ataon'Andriamanitra ny fiainana, mbola hoela vao ataon'Andriamanitra ny fiainanao nefa antisipen'Andriamanitra. Zany hoe Andriamanitra zany amandriamanitra ny fotoana azy dia izy tsy tapahany fotoana fa izy no manapaka ny fotoana. Misy zavatra nieritreretinao fa tsy ara-potoana nefa tanterahany amin'ny fotoana. Misy zavatra eritreretinao hoe lasa tsy tokony hitranga ntsony fa Andriamanitra no mibaiko an'ilay izy hitranga ara-potoana. Rehefa manao famantarana ry dia asehony mihitsy hoe tamin'ny Ezeka ohatra, zany menao 5 taona mihoatra. Nefa le endrika misy an'le paozin'ny Ezeka olona efa andeha hody. Dia izy Andriamanitra isay andana miverina tena meko 15 ans de 12 taona mihoatra noho ny iainan'io indray izy. Noho izany tsika mahatonga antsika indraindray zany a ohatra ny hoe rehefa misy zavatra mitranga tsekensaitsika dia manao réaction tsika tezitra, malahelo, normal aloha fo amanofo atsika. Saingy tsy raisonnable tsika, tsy raison zany a raha ohatra ka hoe ianao etreritra an'izao zavatra zao ao anatin'ny sainao hoe mahatonga an'ilay izy misy fanerena ao anatin'ny zavatra mitranga ahatonga anao ho tezitra, alahelo. Fa raha fantatsika tsara ny hery sy ny fahefan'Andriamanitra, zay no mahatonga ny apôstôly Paoly ny teny tamin'ny zomatsika ny vavaky Paoly hoe mba ho ampahiratana ny mason'ny sainareo, alala ozy izy. Halala. Misy zavatra zany tokony ho fantatsika. Dia mivavaka ozy izy Paoly mba omeny rain Jesosy Kristy omeny rain Jesosy Kristy tompony voninahitra anareo, ny fahendrena sy ny fanahy amin'ny fanambarana azy tsara zany avy amin'ny fahalalana azy tsara. Rehefa fantatsika Andriamanitra ka feno zany fahalalana an'Andriamanitra zany eo anatsika dia miaina ny stress. Satria nahoana tafatoetra ny fatokina amin'le fatra tena tokony ilain'Andriamanitra atsika amin'ny alalan'ny fananantsika antoka ny fisiny ao amin'ny fiainantsika. Ka eto ao anatin'izay hoe fotoana omen'Andriamanitra zay ao anatin'ny ray andro zay omananao dia azadino ny mamelona an'ireto zavatra anankitelo reto. Amin'ny tontolon'andro ray manontolo tsika isaky mifo dia mahatsapa afahan'Andriamanitra. Ny finoantsika tsy miankina amin'ny fanantenana ny zavatra ataon'Andriamanitra fa ny finoantsika dia miankina amin'ny fanotronan'Andriamanitra atsika hoe eo izy. Isika tsy nanao anery dia tsy natao anery anjara voatendry na destin ao anatina prière na vavaka. Fa isika tsy hoe manery ianao nitrangan'le anjara voatendry na le valim-bavaka na le vokatra ilainao amam-bavaka. Tsy zay ny anton'le finoantsika amin'Andriamanitra sy le vavakantsika amin'Andriamanitra, fa ny anton'ny vavakantsika amin'Andriamanitra dia ny amelona ny ao anatintsika anana fahatsapana fa eo Andriamanitra. Rehefa eo Andriamanitra dia manomboka ianao tsy azon'ny satana avily lalana amin'ny fifantohanao tsy iombona aminy. Ery mampijoro anao hitahiry communion zay. Satria raha vao tafidiny ianao any amin'le hoe finoana voafaritry ny zavatra antenaina fa azo avy amin'Andriamanitra dia manomboka tafiditra ao am-ponao le andohalika ianao isaina fa anery am-pinoana an'Andriamanitra anao zavatra. Rehefa tsy tanteraka arak'izay ilainao zava-misy amin'le fotoana endrasanao azy dia zay miteraka fangatsiapo satria toy ny mihevitra ianao fa nafoin'Andriamanitra. Nefa misy fotoan'Andriamanitra, misy zavatra fananinina velitranga mba ahafahany mamaritra koa maka zay zavatra avy aminao
nataony ao anatinao ohatra ao amin'ny sekoly ny faharetana. Sekoly ny faharetana dia sekoly anomanan'Andriamanitra antsika mba hahafahantsika ho karazan'olona vonona any amin'le tena anjara voatendry tian'Andriamanitra hitondrana antsika miaraka aminy. Zao mantsy ny zavatra ilainao io dia ianao mametraka eo anatrehan'Andriamanitra mampiasa ny finoanao mba hahafahanao mahita ny fiarahanao amin'Andriamanitra, fiarahanao amin'Andriamanitra, mamaritra ny fiarahanao amin'Andriamanitra. Fa misy ny zavatra tena hoe ataon'Andriamanitra, tian'Andriamanitra ho hita ihany koa amin'ny maha-omega azy mba ahafahany mitondra anao any amin'le fiarahanao aminy. Azonao fipetraka ilay izy. Zao zany ny zavatra mitranga. Rehefa vitatsika ny mametraka ny momba antsika, ametraka ny fiarahan'Andriamanitra amintsika ho ambony noho ny fiarahantsika amin'Andriamanitra, dia voatahiry ho azy ny fitondrantenantsika sy ny fijoroantsika eo anatrehany. Satria ho lara-pahamehana amintsika ny fisokafantsika ao anatina vision na fahitana, mifankahita amin'ny programan'Andriamanitra. Dia hisaotra azy mandrakariva ianao, saotra tompo androany fa matoa zao zavatra zao no mitranga eo amin'ny fiainako, dia azoko antoka fa misy zavatra tianao ampitaina atao anatiko, dia hitombo ny fiainam-bavakao sy ny communionao ary ho voatahiry ny intimité anareo mianaka. Misy eo aminareo mianaka. Fa raha ohatra ianao ka mamaritra ny zavatra misy amin'ny fiarahanao amin'Andriamanitra, dia manomboka tafiditra eo amin'le jeunao azon'ny satana vily lalana. Satria hifantoka amin'le réalité ny zava-misy natao hovainy fahamarinana ianao. Inona le fahamarinana? Ny tenin'Andriamanitra. Manamasina azy amin'ny fahamarinana. Inona le fahamarinana? Ny teninao no fahamarinana. Inona le manamasina? Manokana azy hiavaka amin'ny be sy ny maro. Rehefa ny teninao ataontsika lara-pahamehana, manokana antsika Andriamanitra ho amin'ny programa voahomana ho amin'ny asa tsara rehetra. Le sokajiana ho asa tsara dia no fantsona eo amin'ilay position ny olona azon'Andriamanitra ampiasaina anova ny hafa. Tsy moro zany lalan'izany. Averiko amintsika tsy moro zany lalan'izany. Ny fanekeno hidina eo amin'ny toeran'ny olona manaiky volavolainy tenin'Andriamanitra, feno ny fanan'Andriamanitra, amoaka vokatry ny fanetretena, dia manomboka anandanjo eo amin'ny fiainanao. Zany atao hoe lanja omen'Andriamanitra ny olona anankiray zany. Ny fanan'ny olona anankiray dia sarobidy amin'Andriamanitra. Ary io fanan'ny olona anankiray io nanoloran'i Jesosy ny ainy teo amin'ny hazo fijaliana, na dia zaharery aza ny teto ambonin'ny tany. Noho izany ny zavatra tiany dia voly ampiasaina ny olona dia amin'ny lalana izy amin'ny endrik'hita maso. Satria rehefa mitondra anao ny nofo dia izay zavatra ilay nofo no mibahana ao anaty vavaka. Eny aloha tarihan'ny nofo ny olona sa tarihan'ny fanan'Andriamanitra? Rehefa nofo no mitondra ny olona dia lasa etaeta nofo no antom-bavaka ao. Zay no mahatonga le hiry eo amin'ny nofo mahazo vahana. Fa tsy tanteraka mihitsy le tsy zaka amin'ny fanahy fisaorana mihitsy no anome voninahitrin'Andriamanitra miatrika an'ilay zavatra tsy dia mety amin'ny nofo. Ina tonga dia raisina fotsiny hoe atraiza digana ara-panahy misy ny olona anankiray ara-piombonana amin'Andriamanitra. Zay no mahatonga an' Jesosy io le sekoly ny fanafoanana ny teny io sarotra. Ny foanany tenany dia nanetry tena olona izy. Sekoly ny fanafoanany tena, zay mahatonga Jesosy milaza hoe zay naraka dia aoka Jesosy izy andaha tena. Raha tsy mandaha teny ianao dia tsy mendriky ny mandaha teny ianao. Mandaha amin'ny teny malagasy tena, amin'ny teny frantsay mandaté irahana. Matoy izay maniraka anao dia surizy fa vavolombelona ianao. Dika izay tsy tafiditra amin'ny kafoiazony zao tontolo zao. Zao tontolo zao hoe tao-tany mangirifiry amin'ny nofo izy. Zay mahatonga azy be fialonana, tsy manam-pitiavana, mpanontolo fo, miariary ny asan'ny nofo hoe Galatianina 5. Fa rehefa afaka ao ianao fa nivokatry ny fanahy kosa. Zany hoe mora ho antsika ny amoaka vokatry ny fanahy fa tsy voasaro ny nofo tsonitsika satria manaiky ho tarihan'ny fanahy. Rehefa manaiky ho tarihan'ny fanahy amin'izay tsika dia tsy hatateraka ny filan'ny nofo mihitsiny. Zao anefa le fahefam-panapahana ahatonga antsika tena aseho amin'ilay dinga voninahitra
dia misy idirany ary ifandraisany amin'ny faneketsika amin'ny fomba tsotra ho tariny fanahy iainao amin'ny volontény tsy mare ty kavan'Andriamanitra mifamatotra ireo andaorantsika ijery kely ny toy nyleo maly ohatrany inona zany atao hoe fotoanan'Andriamanitra zany amin'ny fiainan'ny olona inona ny zavatra anankitelo ro teboka telo zay mandrafitra ny mason'Andriamanitra hitodika izy tonga dia ho any aminao tampoka izy io no zaraiko androany voalohany ny fitehirizantsika ny finoana faharoa ny faneketsika ijoro tsara ho an'Andriamanitra ary fahatelo fanomezantsika lanja ao anatin'ny fotsika ny fanomezantsika lanja ao anatin'ny fotsika ny fisian'Andriamanitra amin'ny fiainantsika alleloia nareo tsika ijery nareo ve nieritreritra fa tokony ho tantaraina akory ny tantaran'ny Davida raha ohatra ka nijoro tsara sy nakatoan'Andriamanitra Saoly satria mifanendre mpanjakana dia tiako ny milaza amintsika fa Andriamanitra no manendry mpanjaka ary maniraka mpaminany hanositra azy amin'ny testamenta taloha dia rehefa hosoran'Andriamanitra ny fanendrena mpanjaka tsy par voie démocratique fa théocratique zany hoe Andriamanitra ny manendry fa tsy mivahoaka no mifidy ao ny mpanjaka tsy mitovy amin'ny fanendrem-pahefana tsotra ohatrany hoe ifidy président ianao ny président de la république tsy mpanjaka fa mpanapaka ny fiantsoana azy satria ny olona ny nanendry mpanapaka ho azy fa amin'ny testamenta taloha ny mpanjaka Andriamanitra no nifidy azy maniraka Samuel hanositra azy noho izany misy ny lalàna amin'ny fe ny fanjakana Andriamanitra rehefa nanositra mpanjaka dia manaranaka le izy zany hoe tokony lahamatoa na tsy fantatro izy amin'izay taranako Saoly eo no mandimby azy dia ohatr'izay manaraka rehetrarehetra ary nisy fotoany Andriamanitra naniraka ny Samuel ny teny hoe nanao daladala ianao ry Saoly fa androany Andriamanitra ny tena te-hanorona ny fanjakanao ho mandrakizay zany hoe ny fanjakana zany rehefa petraka Andriamanitra dia manaranaka mandrakizay ao vetsika fa zao ny zavatra nitranga tsy tao anaty programa mihitsy zany Davida zany raha tokony izy fa nampidirin'Andriamanitra tampoka ny tantaran'ny fisiny vokatry ny désobéissance anankiray désobéissance na tsy fankatoavan'ny Saoly raha toka mitoetra ho mahatoky na fidèle foany Saoly dia tsisy mihitsy zany hoe tantaran'ny Davida ho mpanjaka zany ary raha ny tokony ho izy ny fanjakana dia natao ifandimbiasan'ny ray sy ny zanany ary ny taranany Davida tsy azoko eritreretina akory hoe zanaka Saoly na fianakaviany ny anankiray taranako Joda ny anankiray taranako Benjamina zany hoe any amin'ny razambe fotsiny izy no samy taranako Jakoba raha toka mitoetra tsara tsy nandan'Andriamanitra fa nakatoty i Saoly ty dia tena mety Jonatana no taoriny Saoly avy eo indray mety Jonatana niteraka Mefiboseta na tsy fantatra izy le zanany tao zay tokony andimby azy fa ifandimbiasana io fanjakana io manaranaka io ary mandrakandroany mbola mety nitaranaka andry zareo no nitondra sy nanapaka teo amin'ny Israely fa noho ny tsy fankatoavan'ny Saoly dia tsy nakana dia taranaka iray tamin'ny Saoly azy Andriamanitra fa naka olona ray tsy tao anaty kajy mihitsy izy zay tena hoe raha ny tokony ho izy araky ny tantara sy ny fifandimbiansa mpahefana dia tsy ara-dalàna le voie na le lalana na nivahan'Andriamanitra hanangana fanjakana hafa teo amin'ny Israely ivela ny taranako Saoly azonao fe mipetraka le izy ary Andriamanitra tsy mijery hoe iza ny critère mety ny voninahitr'Andriamanitra zany tsy mitovy amin'ny fomba fijerin'ny olombelona nareo ve neritreritra sy nandinika fa hoe raha ohatra keo amin'ny olombelona zany voninahitra zany dia zao mamiratra le olona manana ny maizy azy mety hoe mpanan-karembe be fahefany vola sy ny etsetra fa za miteny aminareo fa tany amin'ny lapan'ny mpanjaka faran'izay manan-karena indrindra teto ambony tany any Angletera ve mifantatsika hoe be volamena samy fahateran'ny Solomona ohatra satria zanaky Davida izy nandrahana an'izay dia atao hoe voninahitra ny amin'ny avo indrindra
fa le vonatrany amin'ny avondrinana ny raha nanjely tany an-tranonompo midika an'izay tsisy idirany amin'ny fahefany tany sy ny voninahitry ny tany mihitsiny ny atao hoe voninahitr'Andriamanitra. Ny voninahitr'Andriamanitra lanja ny fisian'ny olona eo imason'Andriamanitra fa tsy misy idirany amin'ny lanja amin'ny fananan'ny olona ny aren'ny tany. Tsy marety aka ao an'Andriamanitra. Jesosy tany an-tranonomby, ao an-tranonomby fofona kakan'omby, fofonombony ao fofom-biby eo ambony finanam-bilona ny zazakely. Fa reto ny hira ny anjely fizita avy any an-danitra voninahitra eo an'Andriamanitra any amin'ny avo indrindra. Voninahitra ny anjely ny hira voninahitra eo an'Andriamanitra any amin'ny avo indrindra. Fiadaniny aty ambony tany ho an'ny olona ankatsitrahana satria teraka ny Mesia. Io Mesia io jerenao aiza ny tena mety mieritreritra ianao pale volamena be kosa zany hoe mapika ny lanitra zany fa tsy taitra izy satria tsy valeur an-javatra le izy, valeur an'olona le izy. Azonareo le izy zay no mahatonga ny prospérité tsy toriana fa fiainana. Raha vao manana tendance ianao hitory fanambina ny hita maso dia lavitry ny voninahitr'Andriamanitra satria efa naseho ny heviny tamin'ny nandrahany an' Jesosy. Anjely nakasitraka ny voninahitr'Andriamanitra tamin'ny fahaterahan'ny-mpamonjy tsy tany anaty palais fa tao an-tranonomby. Lanja ambony indrindra maneho ny fahatsaran'Andriamanitra sy ny fanapahany. Teo miafina ao ambadiky ny toe-panahy takiny ananana fanetretena, fitiavana, fahononam-po, fifaliana. Avereny hoe vokatry ny fanahy. Fa rehefa nanomboka nanondra n'ity Saoly ity satria nasandratr'Andriamanitra izy, tsy nahazaka ny toerana amboninahitra nomen'Andriamanitra azy. Toy izy Andriamanitra aleo fa nietsika ny voninahitr'Andriamanitra. Dia taiza ny voninahitr'Andriamanitra nahita olona tsy tao an-tranon'i Jese akory fa nidina teny am-piandrasan'ondry. Andriamanitra ny fomba fisainany tsy mitovy amin'ny fomba fisainantsika. Zay no mahatonga antsika mifandona amin'Andriamanitra. Andriamanitra tia piditra ny fahendreny ao anatsika. Tsika indraindray fa manana ny vonina mialohan'ny fotoana hivalôry izy antsika n'izany atao hoe tena fiainan'izany koa. Amin'izay fomba ny atrehantsika azy avy amin'ny éducation, fomba fitaizana, ny fiarahamonina misy atsika sy ny fianarana izay nitovozitsika. Dia hoy izy Andriamanitra ny fidiko-mpanjaka tsy le ao an-trano tena mety hoe gentleman be satria lava ranjanana tsara tarehy fa izy misy baribary volokely menamena volokely zay any antsaha-mpiandrondro izy. Halleloja. Toy izy Andriamanitra any ny safidiko no mitoetra. Matetika ny safidin'Andriamanitra tsy le any amin'le fomba fijeriny olo. Eritreretiny hoe Samuela mpaminany be iny vao fitaka. Vao nahita ny alavan'ny Eliaba sy Abinadaba koa lava sady ranjanana ny ao an-trano. Dia tsy izy io izy Andriamanitra. Tena mitsotra aminareo rehefa hitanao zany ny fomba fijeren'Andriamanitra dia hainao amin'izay miaraka aminy. Andriamanitra tia olona miaina ao anaty fahatsorana. Tsy tian'Andriamanitra ny hoe ezaky ny amboamboatra ianao no maizy ianao eo ivelany na mety ho fahalalam-pombary zany. Dia za variana mihitsiny. Za rehefa misotro rano eo amin'ny latabatra dia zao tsy mahazo aina le mihinana tsikelikely reny na fahalalam-pombary hoe tsy tonga dia goana daholo. Fa za rehefa mihinana eo ambony latabatra dia tsy manamboatra ny fiainako zany tonga dia goako daholo zay hoaniko dia nifotafotaiko zay tokony hoaniko dia ianao mety miteny ianao zany hoe tsy mahalala fomba sy rehetrarehetra zay jugement zay fitsaranao. Fa zao ny fiainako tsy hovaiko zany eo ambony latabatra azy. Za tsy nampianary ny tsara velatsy. Miaina maro daholo fa hatramin'ny voalohany mandra-piavin'i Jesosy. Fa tsy mety aminao fotsiny dia aza saina ako. Azonareo fa mipetraka le izy dia tsy ilaina fiasan'ny fahalalam-pomba paster. Misy fotoana ianao rehefa hoe tsy maintsy ilaina le izy fahalalam-pomba hoe fahalalam-pomba tsy mifanohitra amin'ny sitrapon'Andriamanitra kosa aloha. Fa raha hoe tena hanamboatra fiainana be ako na le sakafo raha tsy ho teloko akory nefa ny akanesaka eo hinan-kanina. Halleloja. Dia hitanareo ohatr'izay mihitsy toy izy Andriamanitra. Ny any ny olona fidiko dia izay olona araka ny foko.
tsy araka ny fahitanareo azy, tsy ny kriteranareo fa ny fijerin'Andriamanitra. Nga moa zany ihany misy tantarany eto anaty baiboly e. Maleo karazana familin-dalana tampoka zany ho an'ny olona tsy ampozina. Tsy no heverina akory hoe ho voafidy sy ho voata izy mandritra ny androny. Fa zao nisy andro anankiray ohatry ny androany zay, surprise be mihitsiny ho anao Obed-Edoma. Circonstance na tonga amin'ny fiara fanekena ho any aminy. Ary rehefa tafiditra tao amin'ilay fiara fanekena, nitahazy Andriamanitra. Zany hoe olona tsy tao anatin'ny programa mpitahiana akory ny voata rehefa nailika ny fiara fanekena, satria natao an'i Davida aloha le izy. Vita ny zavatra rehetra. Dia natao hoentina miakatra ny fiara fanekena ho an'i Jerosalema, tanànan'i Davida. Tantara voalohany toko fahatelo ambin'ny folo, ny andininy voalohany ka hatramin'ny faefatra ambin'ny folo. Vakina ny etrana. Rehefa nitondra ny fiara fanekena ny Israely ny ala tao Kiriata Jearim, dia apakatra an'izany ho an'i Jerosalema, ao tanànan'i Davida. Fa noho ny zavatra nitranga teny an-dalana zay nampalahelo, satria hitan'ny Davida fa voanikasika eo za mitady iongana le fiara fanekena nentin'ny sarety. Tonga dia maty izy. Dia inona tonga ny fony Davida somary ohatrany tsy nety kely. Teo izy rehefa avy eo avy io lalana ho anominy Obed-Edoma io. Halleloja. Misy fotoana indraindray zay le hoe ratsy aza fatra-pamaritra ny zavatra hiteny amin'ny hafa ka motsitra zay zavatra efa nomanin'Andriamanitra ho anao. Na vily lalana, lasa vily lalana le fiara fanekena, naka izy amin'ny andiny fahatelo ambin'ny folo ka hatramin'ny faefatra ambin'ny folo, nakany amin'ny Obed-Edoma. Zavatra tsy nangatahany, tsy valim-bavakany, zava-baovaotsainy akory hoe atao ahoana. Fa voata izy ny ankonana ozy izy amin'ny baiboly ao amin'ny andiny faefatra ambin'ny folo, amin'ny tantara voalohany toko fahatelo ambin'ny folo. Tena misy ny kion-dalana avy amin'Andriamanitra amin'ny lalana fitahiana ho ao an-tranonao. Mety tsy voatery ho takatry ny sainao zany fa vitan'Andriamanitra. Miara-miasa mahasoa ny zavatra rehetra, zay zavatra mampitahotra ny hafa no entin'Andriamanitra hitahiananao. Ka tsy ny zavatra rehetra tsy mety amin'ny hafa dia voatery tsy mety aminao. Zay le fisokafana fotsiny anatin'ny fiombonana, fa Andriamanitra rehefa ao am-ponao izy dia afaka ny hainao zavatra tsy takatry ny saina foana amin'izay lalana rehetra ahafahan'ny fitahiana ho ao atokantranonao. Tsy marety eka ho an'Andriamanitra. Halleloja. Halleloja. Tsika zao mahita koa anaty baiboly fa nahatongavan'i Jesosy ny fisy ny fiangonana zay tenan'i Kristy dia nitondra familin-dalana ara-pitahiana koa niala teo amin'ny Israely zay tokony ho an'Andriamanitra, zay tokony ho an'Andriamanitra, lasa teo amin'ny jentilisa zay tsy tokony hifandray amin'izany famonjena zany. Adinontsika nga le tenin'i Jesosy za tsy nirahana afa-tsy amin'ny zanak'ondro very amin'ny zanak'Israely. Zany hoe ny mission ano amin'ny zanak'ondro very amin'ny zanak'Israely. Fa tafiditra tampoka le vehivavy kananita satria nay nampiasa amin'ny fony. Amen. Eo le tiako tenenina. Dingana anankiray efa atsika mifankahita amin'ny isan'andro mpiainantsika amin'izay programa finoson'ny androany sy ny surprise tsara rehetra zay homanin'Andriamanitra ho atsika mandritry ny andro mpiainantsika iray manontolo, dia militsika mampiasa ny fotsika ho an'Andriamanitra isan'andro. Mampiasa ny fo an'Andriamanitra. Afaka ny amangolona anankiray tena feno etaeta azy Andriamanitra. Ary anovany zavatra rehetra, anovany zavatra rehetra tampoka izy ho araka ny sitrapony amin'izay. Halleloja. Andriamanitra lasa manapa-kevitra anao zavatra tampoka zany, zay zavatra tsy mifanaraka amin'ilay tena programa ny eritreretiny sainy mihitsy azy. Rehefa mahita fo eo izy misokatra, misisika, manapahatakarana, connecté amin'Andriamanitra, dia afaka provoquen'Andriamanitra tsy ara-potoana ny zavatra rehetra, satria ny zavatra rehetra tsy ny fotoana manapaka azy fa le Andriamanitra tompony fotoana. Ka rehefa ianao miconnecté na mifandray tsara amin'ilay tompony fotoana, izy afaka hibaiko ny zavatra rehetra tsy ara-potoana ho tonga ara-potoana. Eno tsara ty, tsy amin'ny fotoana no tonga ara-potoana. Disoin'Andriamanitra amin'ny fotoana raha tokony ho amin'ny 2030 ohatra. Mbola tsy tonga akory ny 2030 amin'ny faran'ny volana dia efa omeny ianao amin'ny faran'ny volana zao. Aza rehefa mipetraka ilay izy. Andraso amin'izay ne, ahoana mahatonga pastera samy teny an'izany? Io tsy misy an'izany hoe principe ety ivelany zany hoe zao ny sekoly ahatonga amin'ny fiainanao.
ho ambinina non. Tsy sekolim-panambinana le izy. Tsy sekoly hitahian'Andriamanitra anao rabola le izy. Fa tsy maintsy misy fifamatorana foana amin'ny ara-panahy sy ny fiombonanao amin'Andriamanitra sy zavatra rehetra hitrangy eo amin'ny fiainanao. Noho izany ny etadamanao aloha mila tsara be mihitsiny. Fa tsy ny fiainanao no amiratra ivelany mifanohatra amin'ny fiainam-panahinao. Ndao hiverina kely amin'izay tsika. Jona toko faharoa reto ohatra izany. Jereo amin'ny Jona toko faharoa ao. Tsy ho vakitsika daholo izy rehetrarehetra noho ny amin'ny fotoana. Amen. Mandeha somary aingakaingana ihany tsinitsika. Jona toko faharoa manomboka amin'ny 15 ka hatramin'ny 17 fa vakeo hatramin'ny 19 ka hatramin'ny 20 rehefa anetrany ianao. Fa hoy ny reniny tamin'ny mpanompo, ataovy izay sainy ataonareo. Ary nisy sy ny vato ena mahalany rano indrona intelo ny vata avy nipetraka teo fanadiovana araka ny fanaon'i Jesosy. Dia hoy Jesosy taminy fenio rano siny dia ny fenona hatramin'ny olony. Ary hoy Jesosy taminy tovozy amin'izao ka hoe toy eny amin'ny mpandahatra ny fanasana dia netiny. Ary raha nanandrana ny rano tonga divay ny mpandahatra ny fanasana nefa tsy nalala izay niaviany fa ny mpanompo izay nanovo ny rano nalala dia niantso ny mpapakatra izy ka nanao taminy hoe araka ny fanaon'ny olona ny divay tsara no rosony aloha ary rehefa nisotro be ny olona dia vao niratsiratsy kokoa fa ianao kosa mbola nitahiry ny divay tsara ambaraka ankehitriny. Dia inona ny zavatra mitranga eo voalohany eo? Hoy Jesosy hoy ndreniny tamin'ny lany ny divay. Dia hoy ndreniny taminy tsy manana divay izy. Dia hoy Jesosy tamin'ny raha vehivavy mofa ninona akory zasy ianao raha vehivavy tsy mbola tonga ny fotoako. Azonareo hoe fipetraka ilay izy. Zany hoe tsy ao anatin'le programa ara-potoana amaliana le izy. Fa hozy izy Jesosy. Dia hozy izy Maria vao naheno an'iny mafy be zany ao anaty fivoriam-bavaka. Raha ianao zany zao ao anaty fivoriam-bavaka ohatr'izao fety be dia avy any anaka lany divay. Tonga dia mason'olona rehetrarehetra Jesosy miteny taminy mofa ninona akory moa zasy ianao raha vehivavy fa angatsy reniny indray dia izy. Mbola tsy tonga ny fotoako. Mafy be entitra be zany teny zany. Zany hoe na tsara lizy fotsiny fantatra hoe tsy azo bakion'Andriamanitra. Hitanareo tia ny lesona voalohany rehefa tena tery ao anaty olana ianao aza mampiasa ny prinsipan'ny Maria mihazakazaka manao vavaka heverinao fampinoana nefa endriky ny vavaka maniraka an'Andriamanitra fotsiny. Ahoana le toetra maniraka an'Andriamanitra ho azavaiko kely. Tery tao anatin'le fampakaram-bady. Rehefa tery ny tao amin'ny fampakaram-bady izy fafambaraka miandry ao anatin'io fampakaram-bady io raha lany ny ranom-boaloboka. Ny azakazaka Maria satria fantatry Maria le izy hoe tena mahavita zavatra Jesosy. Hatramin'izay tao an-trano tsy Maria no maniraka fa nivokatra mitranga ho azy satria ao Andriamanitra. Endrika telo le izy. Voalohany rehefa tery ianao ka mihazakazaka tsy ratsy le hoe mivavaka. Fa ny fomba fivavaka aza tonga dia apetraka hoe tsy misy zao tompo fa mba ataovy kely. Tsy fahendrena maniraka an'Andriamanitra zany nampinoana ary. Jesosy mbola tsy tonga ny fotoako. Fa inona ny zavatra andrasan'Andriamanitra amintsika? Mila mametra-panontaniantsika mialohan'ny fotoana andoliana hoe atraiza ny fatra ny fakatoavantsika an'Andriamanitra. Andriamanitra tsy rana mambavaka fa manao zavatra ao anaty fakatoavana. Qualité d'obéissance. Inona ny nataon'ny Maria voalohany? Niala teo izy tsy tafitoana. Tsy tafitoana izy fa fantany zavatra ilain'Andriamanitra. Zay no mahatsara ny révélation. Ny révélation na fanambarana marina amin'ilay vavaka Paoly tamin'ny Zoma hoe vavaka mba anananareo zay révélation zay. Ny révélation dia manampy anao alala ny sitrapon'Andriamanitra mba hahatonga anao eo amin'ny position an'ny olona enon'Andriamanitra sy valiny na tsy voatery andohalika tereny filana aza ampinoana ampitranga zavatra. Ny révélation, inona fatakarana sy révélation nana Maria? Tsy tafitoana izy. Ny olon'ny révélation tsy tafitoana amin'ny décision an'Andriamanitra. Tsy voatery hifanaraka amin'ny zavatra andrasany, zavatra hen'ny sofiny. Fa zao tsy mora tafitoana izy. Ny olona zany rehefa feno Andriamanitra dia tsy tafitoana. Teneno akaikinao ny alalana hoe fa feno fanahy masina ianao dia tonga ho isan'ny olona tsy mora tafitoana.
nazo Maria fa tsy tafotoana izy. Dia inona ny zavatra nataony? Takatra Maria ao anatina révélation amin'izay hoe inona ny tokony atao. Lasy Maria nitory teny. Eo ny ilana miprêche na enseignement na toriteny io na fampianarana. Inona ny ilana toriteny na fampianarana? Manomana ny fon'ny olona iona amin'Andriamanitra fa tsy mamily ny mason'ny olona hoe mahavita zavatra ianao. Maria tsy niteny hoe tsy nijoro vavolombelona Maria hoe efa ela ny nahalalako any, tsisy resaka ohatr' izany. Vakio ny John nataoko faharoa. Fosy izy rehefa avy eo. Zao fotsiny ataovy zay sainy ataonareo. Manomana ny fon'ny olona akato liana iaino zay zavatra andrasan'Andriamanitra. Amen. Nanomana ny fon'ny olona i Maria, nanomana ny fon'ny olona izy. Nanomana ny fon'ny olona izy akatoan'Andriamanitra. Dia zao rehefa hitan' Jesosy amin'izay, henony tompony hoe misy olona mpakato efa vonona be mangetaeta iaino zay zavatra teneniko ao zany. Raha ny discussion an'izy mianaka ohatrany hoe tsisy nininona hitrangy zany ao anatin'io fanasana io. Satria ohatrany hoe rava ny fivoriana satria mifamaly ny mpianaka. Fa zao mifakahita-panahy ny ondon'ny Maria sy Jesosy. Tsika mila mifakahita-panahy amin'Andriamanitra. Tsy ny zavatra mitranga no midika fa tsy eo izy. Fakahita-panahy amin'Andriamanitra. Tony ao anaty ady. Tsy tonga dia mikiropaka. Fa zao tonga dia mametraka hoe rehefa eo izy, zay no mahatsara ny lanja ny fisiny mihoatra lavitra noho ny zavatra iny atao. Rehefa tsapanao ny présence fa eo dia mihetsika ho azy ny fanotronana rehefa omenao zay toetra takiny atao hoe fankatoavana. Lasy Maria niteny. Zao olona zaiko aminareo tsy resaka tamin'i Jesosy tsony izy fa tany amin'ilay mpanompo. Zany tena miteny aminareo. Atao fotsiny zay zavatra sainy ataonareo. Misy vahaolana ao anatin'izao zavatra mitranga zao. Tsy makaizy io raha mbola eo izy. Tany Maria no niteny. Fantatro ny zavatra hain' Jesosy atao. Fa zao atao fotsiny, mangetaeta fotsiny dia miomana. Ataovy zay asainy ataonareo. Fa tsy hoe enoy fotsiny dia bitapita manaova amen. Betsaka ny olona tia hita vokatra amin'ny amen. Fa tsy manaiky akato zay asain'Andriamanitra atao. Satria vokatra ny mahatonga azy tonga eo hivavaka fa tsy communion. Zay ny mahatonga amin'ny teny ny finalité an'ny fanompona. Tsy lanitra fa communion avec le Père. Hozy Jesosy zany lalana sy fahamarinana ary fiainana mitondrony amin'izay. Tsy misy makao any amin'ny ray zany afa-tsy amin'ny alalako, fa tsy niteny tsy misy makany an-danitra afa-tsy amin'ny alalako. Ny lanitra tsy fiafarana fa fiombonana amin'ny ray ny fiafarana. Tsika iombona amin'ny ray any amin'izay toerana misy azy nitondrahan Jesosy atsika. Fa raha tsy any an-danitra zany Andriamanitra dia tsy any an-danitra zany le toerana fa any amin'izay misy an'Andriamanitra aloha. Fa satria ao an-danitra Andriamanitra dia any an-danitra zany le toerana satria ao Andriamanitra. Mianao tsara venareo. Fa raha ohatra tsika hanompo an'Andriamanitra hoe ho any an-danitra fotsiny dia tadidio mety ho very communion ianao satria ny mahatonga anao manao ny zavatra itra satria intérêt mitovy amin'ilay hoe te ho sitrana ihany fa mody amin'ny endriny ara-panahy fotsiny eo an-danitra. Fa rehefa miombona miaraka amin'Andriamanitra ianao voatahiry dia ny ety ambony tany ny lalanao ary azo antoka fa tsy hivily lalana ianao fa ho isan'ny olona pakato isan'andro satria manam-pahatsapana fa miombona amin'Andriamanitra ao anatinao. Halleluja. Alleluia sa tsy alleluia. Titan' Jesosy amin'izay misy fovonina betry zany. Zay ny manetsika fahagagana eo amin'ny fanotronan'Andriamanitra, eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Lasa mivadika fanotronana le fanatrehana. Lasa miasisteanao le présence.
Inona le izy? Rehefa ren'Andriamanitra ny ao anatinao, misokatra miaraka amin'ny fofeny etaeta be mihitsy ny akatoa an'Andriamanitra. Tsy fantatra hoe inona zay ny atao hoe fa vonona fotsiny akatoa. Ao leo dia mitabataba andohalika Andriamanitra afa-baraka izay menaka ave. Inona ihany ary ty Andriamanitra? Dia zao manana etaeta amin'izay, inona ny zavatra mbola tsy nakatoavako anao? Teraka ho azy ny fibebahana tsy terena. Andriamanitra le tamin'izao tsy nenoko anao, fona aminao aho. Le tamin'izao efa be dia be ny tsy nenona mahatonga azy tsy miteny intsony. Ka na direktiva tokony hatafavoaka anao azy, mikombona ny vavany satria efa ny fitahanao imbetsaka izy. Voitan' Jesosy nangetaheta be le mpanompo. Tsy misy resaka, tsy mifampitelefona izy mianaka efa vita ve ny toriteny. Tamin'izany tsy mbola misy tsisy bipa, tsisy sendy, tsisy MP, tsisy connexion, fa spirituel daholo ny zavatra rehetra. Voitan' Jesosy hoe masaka ny tany mary izany a. Zany hoe manamasaka fa nareo ny miona aminy. Ny raha nanamasaka fotsiny. Fa ny tena marina, miona amin'Andriamanitra ianao, mivana amin'Andriamanitra ianao. Tsisy idirako izay. Izy tonga dia mahita an'io. Hoe izy amin'ireo olona tonga ao amin'ny sopraity ambony rian'ireo, ny olona tena mangetaheta marina an'Andriamanitra. Dia hozy izy rehefa avy eo, tonga avy any Jesosy, vakio le teny. Hitany nakatoa amin'izay le olona. Dia le fon'ny olona pakatoa nampiasay no fantsom-panehoana ny voninahiny. Hoy izy amin'izay izy rehefa avy eo. Venio rano ny siny. Raha vao tsy mioman'ny akatoa ianao dia tsy mahazaka le fahamarinana lazain'Andriamanitra aminao. Hitanao mahatonga ny olona rehefa avy eo rehefa hoe lalina be ny zavatra zaraina. Dia hozy izy le olona tsy mino hoe mampiresaka. Satria ny fony tsy niomana akatoa izy zavatra tenenin'Andriamanitra aminy. Hozy izy, feno rano ny siny. Raha olona be discussion zany dia ohatrany hoe ahoana tsy niomana? Fa sofa nisy mari nampiomana dia no comment. Masaka ianao rehefa mihaino toriteny fa tsy mihaino le fimenonan'ny olona etsy Analakely. Ny antony tonga afantsika ato, miompom-potsika ifandray amin'le mpahary. Izy tsy miova, ombaly sy anio ary mandrakizay. Rehefa mety ny fonao, masaka ny ao anatinao, mety ny zavatra rehetra. Hitanareo amin'izay, ka tsao aloha ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinana fa ny zavatra rehetra manaraka ho azy. Halleluja. Tetina dia tsy mbola tamin'ny fotoana azy. Eto amin'izay le mampime. Inona ary zany ny atao hoe fotoana? Amin'Andriamanitra zany ny fotoana tsy andro. Fa ny fotoana toe-po misokatra akatoan'Andriamanitra. Izy Jesosy mbola tsy tonga fotoako. Taonataony ihany nefa le izy. Zavatra ny antisipen'Andriamanitra tsara fotoana. Fa inona le fotoana? Le fotoana ny fahitako an'le fotoana rehefa vonona le olona. Ka ny fotoana tsy any amin'Andriamanitra fa mahataraka an'Andriamanitra ny toe-potsika. Nataony ihany le rano ny vano tonga divay. Ary ny rano tonga divay tsara lavitra no voaloboka nitsakitsahana mamoaka rano. Ny zavatra tsy ara-potoana omen'Andriamanitra mbola tsara lavitra no zavatra miforoniny teo aloha satria le zavatra miforoniny efa mety tratra ny enandro, rivotra sy ny rehetrarehetra. Fa le rano tonga divay frais be avy any am-bava tonga dia lasa divay ao anaty. Ny zavatra rehetra mivoaka ny vavan'Andriamanitra tsara lavitra no zavatra ataony tanany. Zay ny mahatonga ny teny ambony lavitra miveryntsika ao amin'ny teny satria ny teny fototra ny fahatsarana rehetra. Tenenao akaikinao verina amin'ny tenin'Andriamanitra tsara ianao. Niza mitory teny aminao hoe miverena ao anaty baiboly aloha. Fotoana zao hoe hiverenana amin'ny loharano. Dia tsy inona io hoe fa tenin'Andriamanitra. Tsy maharety eka ho antompo.
Jereo fa tonga dia niova tampoka foana ny zavatra rehetra rehefa nahita fo tena mino azy Jesosy. Ilay vehivavy Kananita niditra sy tafiditra tao amin'ny tantara tsy tokony hidirany. Tantara tsy tokony hidirany. Mba vaky io kely anie ny Matio toko fa 5:22 ka hatramin'ny 9:20 ry zareo any an-trano vaky io tsara. Tsy nataony vehivavy mihitsy le fanasitrana na tsy tokony hovaliana izy. Fa nahazo ny anjarany izy rehefa nisisika ampinoana. Zara nga tena mbola tsy nahita fotra amin'ny fony Jesosy. Tena. Tsika zany tena azo zavatra tsy takatry ny saina foana, tsy problème ny zavatra mampahory io mihitsy zany. Fa any amin'ny fo foana le izy. Teneno jereo masirika aza manaiky ampiresahan'ny olona avy amin'ny zavatra venivelany hoe. Fa mifantoha amin'ilay ao anatinao fa afaky ny andray zavatra ianao avy amin'Andriamanitra mivantana rehefa mety ny ao anatinao. Amen. Jereo fa teto tsy natao an'ilay vehivavy izy niteny Jesosy niteny. Ozy izy tsy tena ankizy vehivavy dia tsy niteny aloha Jesosy. Za tsy nirahana fa tsy amin'ny zanak'ondry very amin'ny taranak'Israely. Mbola niteny any mety tsy mety raha ho an'ny ambokely ny mofonjaza. Netitra le resaka. Tsy haintsony zany inona fanoarana farany eo. Fozy izy le vehivavy nitsika. Eny tsy mampaninona fa tsy natao ny ambokely le izy fa zao. Ny ambokely. Ny kely le ambokely. Raha zany ianao le olona tsy voafora reny ny toe-po. Tonga dia zao ny ataonao miala an' Jesosy. Tsy ampahafiry ny olona mba ilainako. Tonga dia le manao départ américaine be reny. Halleluja. Iny dia tsy hita. Fozy izy. Eny ny ambokely. Mety mitsipona an'izay sombotsombony latsaka. Ka rehefa fanitry raha voatoetra le izy. Jereo masakiko raha voatoepo le izy ka manetry tena. Eo amin'ny masony le feno fanetretena. Jereo ny masony miparasaka io aloha ny Jesosy atao ampovoany mihitsy ianao indray ataonay miparasaka mihitsy ianao. Amen. Halleluja. Satria raha vao anatinao le toetrany dia iny tsy mahazaka zany iny. Fantatro iny tratrako tao anaty baiboly traingoko. Amen. Dia sisy ny jery ohatran'izao. Lehibe ny finoanao ramatoa. Zavatra tsy natao an'ilay vehivavy. Tonga dia azony. Misy zavatra azo rombahana amin'ny toe-po tsara. Tsy natao anao fa mora azonao. Ka ny fo rehefa tena misy mangetetan'Andriamanitra dia manetsika azy ianao zavatra tsy ao anaty fitsipika. Tsy ao anaty fitsipika le izy. Fa ataon'ilay izy. Mba hatonga anao andray sy ifandray amin'ny anjara tsy tokony anao. Omeo le fo mino, fo mangetaentan'Andriamanitra, fo pakato an'Andriamanitra. Nandeha mifandriamanitra dia mampiditra olona tampoka ao anaty tantara. Rehefa misy olona ray nanana ny programa kanefa tsy manaiky na manilika azy. Saoly ohatra, lasa napiditra Davida tampoka Andriamanitra. Zavatra mitranga dia zao na Andriamanitra aza tena tsy tianao an'izany izy. Fa zavatra anankiroa miseho, na ianao nanilika azy fa izy tsy manilika anao zany. Andriamanitra manana planina vonina ho an'ny olona foana, fa ny olona no mandana Andriamanitra. Zany mahatonga an'Andriamanitra lasa nampiditra olo-kafa. Tena matsiaro ny Jaona toko voalohany zany ny 9:12 ka hatrany 9:12. Tonga tany amin'ny azy aloha izy fa ny azy tsy nandray azy. Zay vao hoe zay nandray azy amin'izay dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra dia zay meny ny anarany. Ny Jiosy tsy nandray azy dia lasa jentilisa ny natsangany. Azonareo fetraka le izy. Tsika zany tsy resaka rasy le izy. Hoe Jiosy dia tsy maintsy foana, mety foana. Rehefa tonga tao amin'ny Jiosy dia lavondreo dia lasa izy tany amin'ny jentilisa. Dia ny jentilisa ny nandray azy. Proof feno ny efitra androany. Amen. Halleluja. Halleluja. Nosokafanao an'izay mandray sy mino azy ny famonjena. Andriamanitra dia afaka ny mampiasa tranga anankiray atonga anao isitraka ny famanginy mahagaga. Vitan'Andriamanitra ny zavatra rehetra miara-miasa azy soa. Zay tia azy ohatra ny Obed-Edoma.
Avelan'Andriamanitra hitranga ny zavatra anankiray avy amin'ny fampahitana fity ho anao manokana fotsiny. Mety hoe misy korotana ohatran'ny endriny hoe matampoka Ioza dia inona tonga ny Davida ny teny efa ahoana dia tonga dia any amin'ny Obededoma ny fiafarany rihatra. Nanjarinakao amin'ny tampoka amin'ny fiaran'ny fandrakena rehefa nisy lozany tranga tamin'ny Ioza tsy nety Davida. Ampiasain'Andriamanitra ny zavatra rehetra amin'ny lalan'ny fampahitana fity azy tampoka. Mba fantatrareo ve Andriamanitra ny tsy niandry Filipo ny tanàna Samaria fa Samaritana no nampiasain'i Jesosy melohan'ny fotoana monjena ny Samaria mba hahafahan'ny filazany tsara hiditra ao Samaria satria efa nisy antécédent. Azonareo ve petraka ilay izy? Ka ilay izy tsy hoe Filipo rehefa nanjavana vao tena velona amin'ny filazany tsara fa Jesosy no tonga alohan'ny Filipo. Ny fanomboana rehetra eto amin'ity tantiana mandraka androany azy Jesosy foana ny tonga aloha rehefa mivavaka ianao. Marina zany sa tsy marina? Jesosy foana ny tonga aloha. Avelao izy ho tonga aloha amin'izay. Ahoana ary ny atongavany alojy pastera? Ahoana ny atongavany aloha? Tonga aloha izy rehefa manaiky ianao hamoaka an'ilay toe-po. Tsara ka to azy amam-bavaka. Zay no mahatonga azy miteny tsy fanatitra ozy izy ny tena mahafaly be anahy. Tsy mitsiky be aho mifanatitra fa ny fifaliako toe-po pakatoan'Andriamanitra. Zany mahatonga antsika tsy hoe akory hoe dodosana amin'ny fanatitra no efa mifonao tena tsy miova mihitsy. Raha mbola misy olona anao fanatitra androany ka mbola eo anao mahatsiary fa manana ady amin'ny raha alanao andana aloha atao zay zany ny soratra masina fa tsy entaniny ianao amin'ny fomba rehetra ianao hoe nampitahorina fa sao tsy manome. Eto tsisy mekoaka amin'ny mamono zany mandrakizay. Kristy Jesosy rery mivatolampy sy fanorenana mandraka. Ndao tsika itiatanana mafy be ao anazy. Ny atonga anao any an-danitra aloha manana centre tsika, manana zavatra be deaibe, misy contrainte be deaibe raha ohatra ka ny tany no resahana. Fa le izy ny tena marina raha reny ny trompeta mijanona daholo na trano na tany. Ianao no miakatra. Aza vela isy zavatra akasika amin'ny fiainam-panahinao ka tafasaraka anao amin'Andriamanitra. Miorena tsara, aza miova, araroto ny fotoana omen'Andriamanitra fa kely sisa. Tsy mahare, anaovy soa le izy. Fa nga zany ihany. Misy zavatra anankiray nahavarinana namaky baiboly efa tena latsaka tao anatin'izy fa inona koa no mahatonga an'izao zavatra zao Andriamanitra mbola zavatra hafa ndray koa ty. Amen. Raha vakianao ny baiboly manomboka eo amin'ny Genesis toko voalohany. Manomboka amin'ny Genesis toko voalohany mandrapatonga amin'ny ndasa aloha hoentintsika kely fotsiny vetivety. Ao amin'ny Genesis toko 9:30. Dia mahavariana ny zavatra mitranga ao ny fanambadian'i Joda sy ny zanany naterany ary ny jangajangany tamin'ny Tamara. Le zavatra tantarainao zavatra tsy dia alehany loatra fa le tena hoe échec-ny Joda sy ny zavatra tsy nety nataony. Joda ny resantsika eto. Dia zao ny zavatra mitranga mahavariana le izy. Io toko sy andino io tsy tokony eo amin'ny plasiny io. 37 Josefa. Hatrany amin'ny 50 Josefa, hatrany amin'ny toko 50 Josefa. Fa naninona nitonantonana eo toko 9:30? Vakeo ane rehefa jerentsika zany andiny 7:30 Genesis toko 7:30 ny andiny faharoa dia manomboka amin'ny tantaran'i Josefa amin'ny baiboly. Tahaka izany koa ny Genesis toko 7:30, Genesis toko 50 ka hatramin'ny Genesis toko 50 Josefa daholo. Fa maninona ny Genesis toko 9:30 eo atenatenany tonga dia nampidirina tampoka Joda. Raha jerena dia mizara ho toko 50 ny Genesis. Ny voalohany maneho ny asa famoronana. An'izao tontolo izao ny tantaran'ny olona voalohany sy ny taranany. Hatramin'ny Genesis toko 1:10 ny andiny 2:30. Ary ny fizarana faharoa dia maneho ny Abrahama. Ray ny firenena maro manomboka amin'ny Genesis toko 2:10 ny andiny voalohany ka hatramin'ny Genesis toko 5:20 ny andiny 9. Ny tantarany Abrahama. Ny fizarana fahatelo Izaaka, le zanaky ny teny fikasana manomboka eo amin'ny Genesis toko 5:20 ihany ny andiny 5:20 ka hatramin'ny Genesis toko 9:20 ny andiny 5:30. Ny fizarana fahaefatra amin'ny tantara momba ny Jakoba manomboka amin'ny Genesis toko 7:20 ny andiny voalohany ka hatramin'ny 7:30 ny Genesis toko io ny andiny faharoa tapany A. Ny fizarana fahadimy kosa manomboka amin'ny Genesis eo amin'ny Genesis toko 7:30 ny andiny faharoa tapany B ka hatramin'ny 10 ny andiny 4:20 farany dia tadidio miresaka momba ny Josefa.
fa eo amin'ny Genesis toko vala amin'ny telopolo ty misy maningana mahavarina dia zao toko ray monjaka nefa manondro an Josefa tsy manondro an Josefa fa manondro tampoka ny fidiran'ny Joda eo atenatenany sahala amin'ny hoe manokatra finosana kely tampoka ho an'ny Joda zany le teny ohatrany hoe hitanareo rehefa mijery telena ohatra dia eny atenatenany tampoka eny misy séquence na pub ampidirina zany hoe tiana ho lancena kokoa no le story. Halleluja. Fa inona ny antony? Ohatrany misy pause publicitaire kely zany miditra ny andiny toko fahavalo amin'ny telopolo miditra tampoka Joda tsisy idirako. Azonao mipetraka ilay izy? Ny fantana mipetraka fa maninona no atao pub Joda? Tsy kisendrasendra zany. Maninona? Fa maninona no anaty finosana sy ampidirina toy ny pub ny tantaran'ny Joda? Fa maninona ny tsy Robena? Fa maninona ny Simeona? Fa maninona ny tsy Levy? Robena ny lamatoa tokony indray mifankasitrahany Jakoba izy manana an'le droit mahazoky olona azy. Simeona koa manarakaraka azy rehefa mba tsy nekena ohatra Robena dia mba Simeona. Ary raha ohatra ka tsy nekena Simeona dia mba miakatra Levy satria zanaka fahatelo vao Joda. Joda ny milarana fahaefatra fa maninona izy no tafiditra nefa ny reto telo lohany reto tsy tao tonga dia tsy tokony zareo tao amin'ny andiny fahavalo amin'ny telopolo satria raha araky ny fanambaran'Andriamanitra araky ny tokony ho izy dia tokony hoe ny lohany foana aloha zay vao mampita fa teto adiny le telo lafa tonga dia tany amin'ny fahefany. Fa maninona ny olona tsy tokony ho tafiditra any amin'ny fahefatra tena efa tsy dia misy mijery any lasa tafiditra anaty pub tampoka. Olona zay tsy tena ny fatohana matetika akory nefa tena tafiditra tampoka jereo io laharany io ao amin'ny Genesis ko 7:20 faraky amin'ny telopolo ka hatramin'ny 5 amin'ny telopolo hitantsika io laharany io fa maninona Joda ny voalaza eto satria marina ro zokony telo lahara eo dia disqualifié tsy tafiditra tao veriny le droit na le zo-pitsokiana teo amin'ny zareo rehefa jereo tsara fa rehefa nitsodrano Jakoba rainy any Robena dia nanao erreur Robena amin'ny Genesis toko 7:20 ny andiny fahatelo ka hatramin'ny andiny fahefatra hitantsika io satria ozy izy Jakoba hoe niakatra teo amin'ny fandrinany rainy izy io le zavatra nataon'ny ray mandeha nanimba ny zavatra ho avy le lazaiko omaly hoe misy ndray andro tsy tandremanao tena mamery ny anjara voatendrinao mihitsy raha tsy mitandrina ianao anatren'Andriamanitra zay ny tokony hitandremanao anatin'ny fanompona mametraka ny ara-panahy sarobidy ianao so very an-dalana. Ao vetsika io le ndray andro tsy voafeh io manimba ny anjara voatendry Genesis ko 5:22 voalaza ny teny zany raha vakitsika io hoe ahoana ny fomba nanaovan'ny Robena an'izany. Simeona sy Levy koa disqualifié noho ny fanahy ny famonon'olona satria nandripaka olona innocent zareo olona tsy nanao ninina tao amin'le tanàna fa ny mamony aloha dia avy eo miforaina amin'izay dia reo anatin'le fangiry firiny tafiandra maditra nereo dia ozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe tonga dia disqualifié akory zareo ny Genesis toko 7:20 ny andiny fahadimy ka hatramin'ny andiny fahafito ohatrany tsy nitsodrano zany Jakoba fa vao may ohatrany nanozona raha jerena ndray andro tsy voafeh lasa nandiso andro zareo tao anatin'ny programma ny destin ndray manontolo fa tezerina tsy voafeh le izy fa zavatra nahavariana Joda ny tafakatra any amin'ny laharana fahefatra Genesis toko 7:30 ny oarany daholo ny fitsokian'ny Robena sy Simeona sy Levy no reo antonindreo nefa mahavarina tsy zavatra dia mahafinaritra loatra ny tany saina amin'ny Genesis toko 7:30 fa nampidirina fotsiny storiany dia teto no natonga nametra-panontaniana pourquoi et comment. Rehefa dinina ny tantaram-piainan'ny taranak'i Jakoba rehetrarehetra vakio ny Genesis fa olona maditra velona manana ny ataony daholo ny karaktera etoa fa tena ozy nefa ny taranaka voafidy dia Paoly moa tonga dia niteny tsy tonga hiantso marina fa mpanota ibebaka zany hoe tsy anareo no mifidy hafa zany no mifidy anareo
fa raha ny fifidianako anareo avy amin'ny nataonareo a tsisy voafidy eto tsika za zao misy tonga dia misitrika eo anaty bafla miainao tsara nareo. Andriamanitra tsy mifidy tsara ho atsaraina kokoa fa mifidy ny ratsy ho atsaraina be mihitsy. Tsy mampaninona ny lasanao fa afaka iova ny fiainanao rehefa miaona aminy. Afaka mampiditra ny tantaram-piainanao isan'ny olona mahaliana n'Andriamanitra ianao amin'ny fanekenao anapa-kevitra hijoro sy verina eo amin'ny sitrapony. Andriamanitra dia liana foana amin'ny toe-pon'ny olona manome lanja ny fanatrehany sy ny fisiany eo amin'ny fiainany. Rehefa manomboka maro toerana ao anatinao zany dia tsy ianao ilay karazan'olona tambolombolon'ny problème sy ny zavatra mitrangy ireny intsony. Mety mafy be ilay zavatra miseho fa hijoro any amin'ny côté anao foana Andriamanitra. Tsy mampaninona, lasanao dia lasanao. Fa androany maraina tsy enay ny famindram-po vaovao be mihitsy indray ianao. Ary vokatr'izay manapa-hevitra tsara. Amen. Manapa-hevitra tsara. Inona ilay hevitra tsara tapahana? Tsy miverina tsony amin'izay zavatra tsy nety fa mandroso any amin'ilay zavatra andrasan'Andriamanitra. Avereny zao, ho paka-to an'Andriamanitra, ho tia an'Andriamanitra, andeha amin'ny sitrapon'Andriamanitra, anaiko olom-baovao ah miaraka amin'Andriamanitra. Dia jereo tsara, Jakoba nanadino andreo olona ary nanozona fa taty aorian'Andriamanitra na tsiaro ny taranaki Levy. Zay ny maha-Andriamanitra pahary an'Andriamanitra. Moïse anie taranaki Levy, Mosesy. Nefa jereo fa lasa héros ngeza be teo amin'ny tantaram-piainan'i Jiosy mihitsy. Ary aza dino fa mila fantatsika tsara fa Jesosy Kristy sy ny taranaki Jesosy dia avy amin'ny Rabajanga sy Rota Moabita. Misy idirany eo amin'ny nofo. Zany hoe le falotona teo amin'ny nofo mihitsy no niraisiny nampandreseny an'le ota nombona teo amin'ny hazo fijaliana mba hahafahany mpanota izay mandray azy fanantenana ho isan'ny olona azo avela heloka isitraka amin'ny famindram-pon'Andriamanitra andova fiainana mandrakizay. Tsy mare teka Andriamanitra. Jereo masony eo akaikinao zay ota lasa hoe dia efa lasa iny. Ianao tsy afaka ny andeha ho any amin'ny paseanao mihitsy hoe fa Jesosy nefa tany 2 taona lasa. Fa androany hoe manapa-hevitra vaovao be mihitsy. Aza miverina amin'izay zavatra mampalelo an'Andriamanitra tsony. Mandroso eo amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Fa rehefa paka-to ianao hoe io lohalika eo io avy io lohalika eo io tsy miforotra manery an'Andriamanitra zany. Fa izy miasa saina anatanteraka ny sitrapony eo amin'ny fiainanao. Hotroniny ianao amin'ity tapataony ity hoe tsy mareteka ho an'Andriamanitra. Halleluja, halleluja. Wow, tsara ianao Andriamanitra. Mila mijoro tsara tsika, mila manompo tsara tsika, mila manaiky tsara. Halleluja. Amin'ny fotoana rehetra. Amen sa tsy amen? Amin'ny anaran'i Jesosy abakoka toko voalohany, toko faharoa azafady ny 2 ka hatramin'ny 2 ny favaky abakoka mpaminany araky ny sigionota. Jehovah efa reko ny filazananao ka raiky tahotra. Jehovah velomy ny asanao eo atenatenan'ny taona. Ataovy fantatra eo atenatenan'ny taona zany na dia tezitra azy ianao tsaroviny indrafo. Amen. Tsika zao voalohany taona sa tenatenany? Fotoana ny asa n'Andriamanitra zao. Abakoka napahitana an'izany dia niteny izy velomy eo atenatenan'ny taona ny asanao. Ka maro amintsika no sitraka an'izany. Tsy hoe ara-potoana akory atenatenan'ny taona, afaka ataony voalohany taona. Le atenatenan'ny taona io zany abakoka no napahitana an'io. Fa mba hanairana anao eny atenatenan'ny taona, any atenatenan'ny taona manko fotoana mahavizambizana ny olona. Eo zany le tsefatsefany. Anomezany olona évaluation ny taona ny ray manontolo eo amin'ny tapatapan'ny taona eo. Anahoana ny fiafaran'ny taonako raha noharina tamin'ny fanombohany. Dia ny fomba anomezanao lanja ny taonanao tsy tokony miankina intsony amin'ilay nanomezanao lanja azy hatramin'izay.
satria fantatrao amin'izay le zavatra andrasan'Andriamanitra hoe inona andrasan'Andriamanitra tamiko tena vitako ve tena tanteraka ve araka izay nilany anahy ny fijoroako ny fitondrantenako ny fiainako tompo velomy asanao fa voninahiko isitraka sy iainana zany mandritry ny fiainako rehetra ety ambony tany amin'ny fanimboko anao mahita fa ny teny rehetra izay voazara androany dia teny hitondra fiainana ao anatin'ny tsirairay avy azoko antoka fa ny fahaveloman'Andriamanitra ao anatin'ny teniny dia ampijoro antsika ho isan'ny olona pakato tsy misy fepetra ny teny rehetra izay lazain'Andriamanitra rehefa manomboka tia miaino an'Andriamanitra ianao dia izarany zavatra mihoatra noho ny olona rehetra ny ao am-pony tsy inona misy zavatra tenenina zao any teneniko anao ty satria mandroso ianao fa raha vao tsy mandroso ianao dia zao tsy afaka miteny inin'Andriamanitra satria Andriamanitra tsy miara-miasa amin'ny fahavitrianao fa Andriamanitra miara-miasa amin'ny fonao hitanareo amin'izay ny fon'le pakato no mifankahita tamin'i Jesosy fa tsy marina anao tatitra efa masaka ny tany atongava amin'izay ianao fo fankahita amin'ny fo Andriamanitra dia atao vitan'Andriamanitra ny fo esory daholo ny le kifetsifetsikely reny le kifetsifetsy ratsikely reny tsy ahitana ny fon'Andriamanitra reny esory daholo le hitanareo le fomba efa précalculé daholo ny zavatra rehetra dia avelao Andriamanitra piditra ny kajiny amen rehefa manaiky adaladala kely ianao tsy adaladala kely io maditra akory zany fa le ohatran'ny adaladala kely ohatran'ny hoe io indray dia ohatr'izao ny anaovana an'io dia mety ny ohatr'ity dia ohatr'izao le adaladala kely patsorany reny fa tena tonga dia mahatonga n'Andriamanitra manoatra an'izao mihitsy ny molotra an'io tonga dia manao an'izany Andriamanitra satria efa izao ny atao azy dia jereo any ty fony hoy izy Andriamanitra miaraka aminao ary zay hoe izy araka aminao zay tsisy atohatra anao zany mandrakizay zay vao marina le teny hoe inona no lazaitsika ny amin'izany zavatra zany fa raha Andriamanitra ny momba antsika tsy isy atohatra atsika zany na io olana io na io aretina io na io problème farany venao zay mafy io na zay tranga manahirana anao io na io obstacle io andeha tany may mitsangana aloha ny toerana misy dia vovany amin'ny lanitra aingana ny tanana soran'Andriamanitra amin'ny foro manontolo makasitraka anao zay Andriamanitra sotra anao zay ny amin'ny teny sy ny sekoly androany sotra amin'ny fahatsarany zavatra teneninao aminay ampijoroanao anay ho isan'ny olona mandeha araka ny sitraponao tompo diovy mandrakarivo zahay ataovy tanteraka ny fiombonanay aminao ndray amin'ilay endrika tena mahafinaritra anao satria ndreto Andriamanitra misy olona vonona ny akatoanao tena hitandrina reo teny mpahamarinana rehetra ao am-po miampy ny fanampiny fananao masin'Andriamanitra fantatra fa azonay atao zany rehefa manaiky fotsiny zay noho ny fanampiny fananao masina sy ny fitariany anay satria indrindra fa azoaina ny fahasoavanao azoaina ny famindraponao azoaina ny fahatsaranao eo amin'ny fiainanay tsirairay avy raha andeha zay vidy ty fivoriany ty dia olona mahatoky miambina tsara isa minitra sisa segondra ny amin'ny fotoam-pampakarana anay iombona mambavaka izay mandritry ny alina iray tanteraka amin'ny teny izay mandritry ny andro iombona amin'ny sitraponao zay amin'ny fotoana rehetra ary ho voninahitra ao ny antom-pisinay oka ny teny rehetra zay fafy sy latsaka eto ho fiainanay isanandro anankina ny adinay aminao zay Andriamanitra mba hisehoany fandresenao satria fantatray fa tsy fanahinay na tabatabanay na etaetanay fa fidirana ao an-tsehatra nova zavatra rehefa mety fotsiny zay dia mety ny zavatra rehetra sotra tompo androany maraina ho anao mifakasitrahana mandrakizay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta amen mahazo toerana 2 minitra fotsiny no fanaritsika ho an'ny tompo sy filazana foy amen Alleluia. Ny rasan'Andriamanitra amintsika dia zava-panahy. Inona hoe? Zava-panahy. Ianao manaiky andeha amin'ny ara-panahy. Raha misy any ampiasana any, opportunité ohatry ny mahafinaritra zany satria misokatra fa misy manatitra tsolotra nefa ianao mpanapaka dia sahy manao hoe tsia. Amen. Tsy mampaninona mahatonona kely eto tany amin'ny fahamarinana tsy zay mibotsina sy misitraka zavatra tsy marina ianao nefa andalo vetivety. Tsy problema zay fijeriny olona hoe inona vitanao ao aiza ianao sy maninona taraiky venao sa mandroso fa ny antsika maridrefy hafa mihitsy lanitra ny tanjona. Amen sa tsy amen. Dia rehefa mandeha ianao ka miaina ao anaty fifaliana ataovy tsara hoe le fifaliana lianton'le fifaliana tsy hoe be mivolanao any amin'ny banky na mandeha ny asa fa miaraka amin'ny Jesosy ianao
le miaraka amin'i Jesosy ny an-dalana mampisiontsioka mihitsy. Amen. Satria tsy voatery ihany fa misy bitsika zay omeny ianao. Ianao ne ka olo loatra zao e. Ianao ne malala eo masoko e. Tiako ane ianao e. Be voninahitra ane ianao. Amen. Tsy zao zavatra misy ianao zao koa ro mifanamperana. Fa zao tadidio za miaraka aminao foana. Amen. Dia iny sady mandeha ianao ny faly. Rehefa mpanasana vilia, mira. Amen. Rehefa eny ampanadiovana trano, mira. Rehefa any amin'ny birao, mira firam-baovao. Fa maninona any amin'ny birao mira firam-baovao? Any ny tena misy ady. Matetika ny ady mivoaka ny trano ny enjana be noho ny ao an-trano. Satria mivoaka ny trano ianao a, misy fanahy be dia be eny amin'ny rivotra eny. Mamily lalanao tsy eo amin'ny volonté-n'Andriamanitra. Aza velo raraka ireo teny fitsosina no men'ny tompo, fa efa mbiakaiky ny fotoana iverenany noho ny fotoana voanenontsika azy. Tsika moa miandry Jesosy miverin'izay eo. Amen. Tianao Jesosy. Ny rahana fotsiny hampatsiaro anao, ny alehiben'ny fitiavany, ny famindram-pony sy ny fahasoavany. Tianao Jesosy. Mamy aminy ianao. Zany no mahatonga azy miaritra na ny adalantsika hatramin'izay. Ozy izy tamin'i Jeremia hoe fitiavana mandrakizay ny tiavako anao e. Zany nampaharetako ny famindram-poko anao. Ka raha ianao ara naharitra mampaharitra ny famindram-pon'ny Andriamanitra, ianao koa mila mampaharitra ny famindram-ponao amin'ny zanakao, amin'ny ankonanao, amin'ny manodidina anao. Aza vela izy zavatra haketraka anao, mitsiki fa ny famonjena tsy vitanao fa an'Andriamanitra. Aza manameloka ny afo zany. Aza mora mitsara ny afo, dinio isan'andro ny tenanao mba hahafahanao mandroso bebe kokoa. Amen. Satria ny lalanao tsy lalan'ny hafa fa ny lalanao miaraka aminy. Amen. Tsangany amin'ny toerana misy ianao, raha izany tsodrano. Hitanareo ane Jehovah ka iaro anareo. Ampamirapiratra ny tavany aminareo ane Jehovah ka hamindra fo aminareo. Anandratra ny tavany aminareo ane Jehovah ka menareo fiadanana. Amin'ny anaran-dray sy ny zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Mandehana amin'ny anaran'i Jesosy fa ny herin'Andriamanitra hameno anao. Ty journée androany ty indray no ahitanao anzany atao hoe tanan'Andriamanitra miasa amin'izay mbola tsy hitany masonao, nandrenesi ny sofinao, naniditra tao am-ponao. Ny fitiavan'Andriamanitra hameno anao naiza naiza. Tsisy arombaka anao amin'ny tanany. Minofy efa miasa ny ambadimbadika any izy, amerina an'izay zavatra tokony averina amin'ny lohan'ny rehetra. Aza matahotra na maniry ratsy ny afo zany, manana fo hivavaka ho an'ny hafa mba hovany koa an'Andriamanitra. Raha amin'ny ankonanao misy hoe vady madiditra kely any ivelany any, mivavasy mandoly, vitan'Andriamanitra mamerina azy ampitiavana ao tokantranonao. Izy mibebaka ny important fa tsy izy ringana ny ampanaovany zavatra tsy mety. Halleluja. Mba maninona mora mba mahazo kitany ianao any an-danitra, mandalo fotsiny eny eto ambony tany fa na mifanany anankiray fotsiny ara voaverinao any an-danitra dia ahita sitraka amin'Andriamanitra mandrakizay ianao, mamela eloka ny manodidina anao. Amen. Kristianina ohatr'izany nampianaran'i Jesosy antsika. Any an-trano rehefa avy eo sady mandeha mitohatra, namela fenarana, zanao fahasoavana, namela fenarana fahasoavan'Andriamanitra.